Miarahaba tompokolahy sy tompokovavy anao manaraka ny mety ho toetry ny andro rano sy zanabolana ho an'ny androany dia misy ny fandalovana rindrin-drahona ato atsimon'ny nosy ato. Tsy ho marin-toerana amin'ny ankapobeny ny habaka indrindra ho an'ny ilany avaratra, avaratra atsinanana, afovoany atsinanana, any afovoan-tany ary koa ny ilany atsimo atsinanan'ny nosy iny. Raha ny maripana kosa indray dia hisy fidinany kely ny maripana ambony ho an'iny ilany atsimo atsinanan'ny Nosy iny ho an'ny andron'ny asabotsy. Ny mety ho toetry ny andro ho an'ny rahampitso maraina dia hanorana miatoato amin'ny faritra atsinanana, Vatovavy Fitovinany ary koa ny faritra atsimo atsinanana. Andrahona amin'ny ankapobeny ny afovoan-tany, ny tapany avaratra sy avaratra atsinanan'ny Nosy raha toa ka hifandimby kosa ny rahona sy ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Raha ny tolakandro kosa indray dia hanoram-baratra amin'ny ankapobeny ny afovoan-tany, ny faritra Vatovavy Fitovinany ary koa ny faritra atsimo atsinanana. Hanorana tandrifin-drahona mety haharaha-kotroka ihany koa ny tapany avaratra sy avaratra atsinanan'ny Nosy iny. Raha ny ambiny kosa indray dia saika ho maina amin'ny ankapobeny. Ny maripana ho vinavina ho an'ny Andron'ny rahampitso manodidina ny 25 ka hatramin'ny 27 degre ny afovoan-tany, 27 ka hatramin'ny 31 ny ilany atsinanana raha toa ka 30 ka hatramin'ny 31 kosa ny ilany andrefana. Manodidina ny 36 degre moa ny maripana ambony ho an'ny Maevatanàna. Ny andron'ny zoma kosa indray dia hanorana malefaka ny faritra Vatovavy, Fitovinany sy Atsimo Atsinanana ary koa Manodidina ny Taolagnaro ny vao maraina. Hitatra any amin'ny faritra afovoany atsinanana sy avaratra atsinanan'ny Nosy moa izay ny tolakandro. Raha ny afovoan-tany kosa indray dia andrahonana andrahona vitsy raha toa ka hibaliaka hatrany ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Ny maripana ho an'ny andron'ny zoma manodidina ny 25 ka hatramin'ny 27 ny afovoan-tany. 26 ka hatramin'ny 29 ny ilany atsinanana raha 20 ka hatramin'ny 27 dia 31 kosa ny ilany andrefana. Manodidina ny 35 hatrany moa ny maripana ambony ho an'ny faritr'i Betsiboka. Raha ny asabotsy kosa indray dia hanorana tandrifin-drahona vitsy ny maraina amin'ny faritra atsinanana, Vatovavy, Fitovinany ary koa manodidina ny distrikan'i Taolagnaro. Raha ny tolakandro kosa dia saika hanoram-baratra ny ilany atsinanana sy avaratra atsinanan'ny Nosy iny. Mety hisy hatrany koa ny oram-baratra ho an'ny atitaniny Melaky ny tolakandro raha toa ka hifandimby kosa ny rahona sy ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Ny maripana ho an'ny andron'ny sabotsy manodidina ny 26 ka hatramin'ny 29 ny afovoan-tany, 25 ka hatramin'ny 31 ny ilany atsinanana raha 26 ka hatramin'ny ka hatramin'ny 31 kosa ny ilany andrefana. Manodidina ny 35 degre moa ny maripana ambony ho an'iny ilany avaratra andrefan'ny Nosy iny. Izay ny météo ho an'ity anio ity, manome fotoana anao ho an'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.